Rabatul Clafnatul Tukuvavi, Tafarakietul Rezikamti, Alatsanaini Idi, de Manasana Panazana, Anarakan Fapala Lambovau, Atamni Farani, Sergeant Sifandri Palemana, Ni Fisini Bombanakrai, Tetsi Manzakara, Yuan Kuni, Himakaskian Irara Politikian Fandrina Nizeu Prime Minister, Navau Niven Mapar, Akota Izain Fanukiev, Tra Politike Samiafa Arn Tutul Social, Izaisan Vedram Sikamti Takari Vaiti, Nurun Rainpunatin Manzakara, Isan Mandidna Androan Chinun. Fisin la pomba vita malagasy tena toerana tonga anjery fotony zavanisy teny amin'izay tanana izay mony avy amin'ny mpitandron'ny filaminana teo no nahitana fasaritsarana pomba napetraky ny olondratsy tamin'ny tranga ity olona sendra nandalo no nahita ity pomba vita gasy teto akaikin'ny basin Manjakara ity androany tokony tamin'ny dimora sasany maraina ka nampilaza vetrany mpitandron'ny filaminana kisarisarina pomba no napetraky ny olo tsy fantatra teto raha ny fanazavana mpitandron'ny filaminana izay tonga teny toerana niaro ny faritra nahitana ny pomba noho ny tsy fahafahana namaritra ity kisarisarina pomba ity dia androso tamin'ny fanapoahana azy ny mpitandron'ny filaminana zavatra natao teo zany tsy hoe tsy destruction iny natao iny fa fana le circuit électronique an'le bomba fotsiny zany no ny eliminena amin'ny alalan'le détonateur fa tsy destruction zavatra natao iny ny amma engin explosif improvisé an'izinymo de araka ny tenen'ny colonel teo tsy azo atao mihitsy no mandray risque fa tsy maintsy mandray mesure arakaraka zay zavatra misy eo raha ny fahitana an'le izy teo moa zany après an'le explosion teo dia tsy misy charge tsy misy détonateur tsy misy nininina mihitsy le izy fa simulation na bombe zany iny zavatra iny indrindra amin'la simulation zay inona daolo le zavatra mety atao anatiny zany misy plaque électronique maromaro mety carte mère na ordinateur angamby izy iny a dia misy batteria vitsivitsy a dia nisy ampoule anakiroa dia tavoangy plastika ny anankiray nanentana ny vahoaka ho tony sy ampilaza avy hatrany ny mpitandron'ny filaminana raha misy ny tranga mampiahia tahaka izao ny fihetsika ataon'ny olona tahaka izao hoe ny mpitandron'ny filaminana dia miendrika fanakorontanana ny saim-bahoaka tena tiano tenena zany amin'izao ataontsika hoe mbola crise politika misy amintsika zao a dia natao a ampiororo ny vahoaka zany fa hoe tsy milamina ny tany sy ny fanjakana eto zay dia mbola manentana ny rehetrarehetra na ny mpanao politika zany a na ny olo tsotra mba tsy anao zavatra ohatra an'io satria dia mampisahotaka ny vahoaka mihitsy nray nyfandraisana andraikitra dia atao ary efa mandeha ny patrouille isan-karazany a mbola manentana ihany koa ny vahoaka mba tsy ho taitaitra fa manao ny ohatra ny androany zany a mampandrehny fitandro ny filaminana tao anatin'nyray volana dia natratra dimy ireo pomba napetraky ny olon-dratsy teto Antananarivo renivohitra ka ny iray tamin'ireo no nipoaka dia ilainyseho teny anosy ny alin'ny 15 janoary izay andro na nataterana ny lanonana fametrana amin'ny fomba ofisialy ny filoham-pirenena ery Rajaonarimampianina ireo pomba efatra tsy nipoaka kosa ny voalohany dia hita teny Antanimena ndraiky ambin'ny 10 febroary teo ny faharoa dia ny 7 febroary teny Ankorondrano andrefana ny fahatelo dia ny somary 10 febroary teo akaikin'ny sainte famille mahamasina ary farany pomba hita androany tetiny Manjakaray.